Amin'ny fifaliana lehibe indray no handrosoana ato an-tokantranontsika ny amin'izao anio izao. Tonga amin'ny fotoantsika izay azahoantsika miroso indray amin'ny toy ny fampianarana izany. Laharana faha 15 ny laharan'ny fampianarantsika indray ny amin'ity anio ity. Mandroso ato an-tokantranontsika ny Ambassadeur Niosoa Aziatia ary manonona ny hatsarana amintsika rehetra ato an-tokantrano. Hirotsika amin'ny fiainana ny tenin'Andriamanitra ary ny lohateny fampianarana moa androany dia hoe tsy misy hery na fahefana maharesy an'izany Yehosua izany manerana an'izao tontolo izao. Efa filazana atao sahady izany hoe tsisy fahefana hanohitra azy na iza na iza na avy any amin'iza na avy any amin'iza fa azy ny fahefana amin'ny lanitra sy ny tany izay rehetra ao aminy. dia ny fahefana rehetra any amin'ny lanitra lanitra anazy dada iavazany. Ho azy mianaka ny voninahitra mandrakizay ary hivavaka tsy eny amin'ny fampianarana izay aoriantsika indrindra amin'izao fotoana izao ary Miarahaba antsika rehetra ny ambassadeur ny Yehosua Ziadia tonga amin'ny fotoantsika izay ahazoantsika miroso amin'ny tenin'Andriamanitra manonona ny hasoavan'i Yehosua amintsika tsirairay avy ato an-tokantrano dia samy ho tahin'i Yehosua daholo izany tsika rehetra izany. Ny fampianarana dia laharana faha 15 ary hanazava ny tenako aho mikasika an'ilay hoe tsy misy hery na fahefana maharesy an'i Yahoshuah manerana an'izao tontolo izao na hoe afaka hanohitra an'azy. Tsy misy izany. Ka izay mihitsy no hazavaina amintsika izay rehetra naheno fampianarana hoe izany ve dia tena Yahoshuah? Ny antony an, misy sary hazavaina amintsika ny heriny sy ny fahefany dia ampahafantarina antsika rehetra izany. Ity aloha ny ilazana amintsika tsy hita maso ity aloha izany dia nahita an'izany ny tany amin'ny vaninandro tany aloha fa tsika moa izany tsisy nahita ny sary na ireo olombelona ny tiako tenenina dia mionona amin'izay zava-misy tsika amin'izay fotoana izay fa nefa ny marina le teny na dia mionona amin'ny zava-misy ary satria izao tsy misy mihitsy ny fahefana amin'ity tany ity mahavita manova olona ho tsy ho lasa tsy mahay manota intsony. Tsisy fahefana mahavita an'izay eto amin'ity taninareo ity. Fa nivavaka ihany nareo hatramin'izay ary nanompo Andriamanitra maro be nareo hatramin'izay. Fa izany nahafaka anareo tamin'ny fahotana izany, tsy mi-existe mihitsy izany. Fa tsy maintsy manao ratsy nareo amin'ny maha olombelona anareo. Ary raha misy miezaka ny hanao ny tsara nareo an, tsy afaka ao mihitsiny. Fa izany aloha izany dia efa herin'ny Yahoshuah te tsisy. Tsisy manina tsisy mahavita satria maninona? Izy irery ihany no nahavita nahafaka anao tamin'ny fahotanao ary nahavita anao tsy manota intsony. Zany ka tena hery zany. Ary zany tsisy mahavita an'izany. Na ny mpanao fahagagana ara tsy mahay an'izany. Na ireny mpanao miracle ireny ara tsy afaka manao an'izany satria tsy ananany izay fahefana izay. Zava-marina aloha izany. Ary tena zava-marina ary tena zava-misy izay efa holazaina amintsika tsy avy araka an'izany tenin'Andriamanitra izany. Ka laontsika aloha hiainga eny amin'ny fototra ilay izy aloha hoe aiza moa izany ny fototra fana milaza an'izay sary izay dia andaontsika aloha hilaza hoe iza aloha no namorona an'ity izao tontolo izao ity ingaintsika hatrany mihitsy ilay tantara izany hoe iza no namorona an'ity izao tontolo izao ity dia hamoaka ny tenin'Andriamanitra antsika Satria aoriana izay tsika vao mamoaka hoe nisy an'izao dia nisy an'izao dia nisy an'izao an, ary ny farany moa izany dia resaka ity resaka manala ny fahotana ity. Satria izany izao no sujet mahery vaika maneran-tany izay tsisy mpanana mihitsy izany an, fa Yahoshua irery ihany no manana an'izany. Dia izay torian'ny ambassadeur an'izay nirahany an, dia izao ziady hitantsika izao, hitantsika amin'ny publicité sy ny karazany ireny izany. Ka ho jerevantsika aloha izany hoe ny namorona an'izao tontolo izao aloha izany jerevantsika aloha vite fait. Mba somary hijery kely toko sy andininy maromaro indray tsika aloha rankizy a. Dia ho anareo rehetra rehetra izay any an-tokantrano ihany koa izany dia miara-mijery tsika. Genesisy toko voalohany ny andininy voalohany. Genesisy toko voalohany andininy voalohany dia vakintsika amin'ny anaran'i Yehosua. Tamin'ny voalohany Yavah nahary ny lanitra sy ny tany. Izay zany izay ny voalohany aloha izay. Izay zany hoe Yavah no nanorina ny lanitra sy ny tany. Ao amin'ny andininy fahatelo, ary nanao izy hoe, Misia mazava, dia nisy mazava. Ary hitan'i Yavah fa tsara ny mazava. Ary nampisarahan'i Yavah ny mazava sy ny maizina. Ary Havana, ny andininy fahadimy, Ary Havana no mazava hoe andro, ary ny maizina ataony hoe alina, dia nisy hariva ary nisy maraina andro voalohany izay. Eo izany izy dia namorona ny lanitra sy ny tany ary namorona ny mazava. Izy moa no tompon'ny fahazavana rahateo dia ny fahazavana no namboariny. Mazava be izany izany teny izany fa mahery izy satria izy no namorona ary tsy mbola misy mihitsy ny Andriamanitra sahy miteny fa izy namorona izao tontolo izao. Mbola tsisy mihitsy izany. Fa ny efa misy eo ny no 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 noteneniny. Satria eto anie Andriamanitra marina tompon'ny teny sahirana izay miteny an'izay. Aloha averintsika vakiana. Avy any Kendriamandeha aloha izy fa nanjavona teo ilay toko sy andininy rehetra rehetra. Dia hojerevantsika eny an. Dia ny Genesisy toko voalohany andininy fahafito amby 20. Hum, eto indray izany dia milaza hoe namorona ny olona izy. Ary Havana ary ny olona tahaka ny endriny. Tahaka ny endrik'Andriamanitra no namoronana azy, lahy sy vavy no namoronany azy. Namorona ny olona indray izy izany, namorona anao io Andriamanitra io. Tsy hoe koa ny niforona ho azy ianao fa nisy namorona ianao ny dikan'izay. Ndao indray tsika hijery toko sy andininy manaraka indray tsika izany an, satria tsika izany dia mikaroka foana hoe hum. Hijery indray tsika ny amin'ilay hoe nanamboaran'Andriamanitra ny aiza moa izany? Ny any ambony eny izany, aiza moa misy an'iny hoe Aleo jerevantsika kely hoe ny Teny mantsy hoe dia hatrany amin'ny lanitra ambony eny dia izy daholo no nahary anazy a. Isaia toko fahadimy amby 40 a. Vakintsika indray amin'ny anaran'i Yehosua. Isaia 45 18. Fa izao no lazain'i Yavah, izay nahary ny lanitra, Izy no Andriamanitra, sady namorona ny tany sy nahavita azy, Izy no nandamina azy, tsy ho tany tsy misy endrika tsy akory no namoronany azy, fa nataony honena, izao ny Yavah, ary tsy misy hafa. Namorona ny lanitra eny ambony eny izany dia mbola io Dada Yavah io. Izany rehetra izany ny heriny sy ny fahefany, sady namorona ny tany hoy izy, namorona an'izao rehetra rehetra izay rehetra rehetra hitanao sy ny tsy hita maso ihany koa izany dikan'izany e, anazy daholo izany rehetra izany. Ka izany teny rehetra izany izany dia efa ampy hilazantsika hoe izy no namorona. Ary rehefa avy eo moa izy rehefa avy namorona kosa anie dia nitondra ny zanak'i Israely ilay nivoaka avy any Egypta ho any amin'ny tany Kanana ary nandritra ny ranomasina mena teo ambany tongotry ny zanak'i Israely. Vao mainka jerevantsika indray izay tenin'Andriamanitra izay hoe nandeha tamin'ny tany maina ny zanak'i Israely tamin'izy nandeha teo amin'ny inona moa? Nandeha teo amin'ny ilay tany izay nandehanan-dry zareo, nandeha tamin'ny tany maina izy. Ndao jerevantsika kely indray izay teny izay aloha. Alefantsika misesy tsikelikely dia Vitaintsika amin'izay ny tohin'ny tantara Eksodosy toko fahefatra 14 manomboka amin'ny andininy faha Aiza moa izany no jerevantsika voalohany e? Eo amin'ny 13 eo angamba no jerevantsika izany Eksodosy 14 manomboka amin'ny 13. Ndao ange arahantsika maso e. Hoe ny namoronan'Andriamanitra an'izao tontolo izao izany, ny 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 fangaro. Ny nanasiran'Andriamanitra ny Ranomasina Mena izany teo ambany tongotry ny zanak'Israely. Izay no jerevantsika manomboka androany indray an. Jerevantsika kely hoe ity indray ny heriny sy ny fahefany. Ao amin'ny andininy faharoa 12. 13, 13 avy hatrany no vakintsika, 13. Ary hoy Mosesy tamin'ny olona, Aza matahotra ianareo, mijanona fa ho hitanareo ny famonjen'i Yavah, izay ataony ho anareo anio. Tapaka. Raiki-draikitra ve? Ao re vonona kely aloha. Zay. Hum. Velona mandeha ilay teny teo. Ary hoy Mosesy tamin'ny olona, satria nimenomenona ny olona izany, ilay hoe misy ny Egyptiana manenjika ao Farao hamono an-dry zareo. Dia hoy Mosesy tamin'ny olona, Aza matahotra nareo, mijanona fa ho hitanareo ny famonjen'i Yavah. Izay nataony ho anareo anio. Fa ny Egyptiana izay hitanareo anio dia tsy ho hitanareo intsony mandrakizay. Yavah hiady ho anareo an, fa ianareo kosa hangina. Satria rehefa nivoaka avy any amin'ny tanin'ny Egyptiana ny Israel dia nenjehin-dry zareo Egyptiana izy ho vonoina amin'izay. Dia eo ilay olona ilay mimenomenona be hoe, io ary Farao fa tonga hanenjika antsika, nefa antsika tsy manana fitaovam-piadiana, tsy manana n'inon'inona. Dia hoy izy Moshe hoe, aza matahotra fa ataon'i Yavah tsy ho hitanareo intsony ireo. Izany no atao hoe miaraka amin'io Andriamanitra mahery io izany. Dia hoy izy hoe, tsy hitanay maso izany. Ho hitanao maso izy rehefa kelikely fa andraso kely fa ho avy eo tsika e. Izany no atao hoe Andriamanitra izany aloha. Ary hoy Yavah tamin'i Moshe, Nahoana no mitaraina amiko ianao? Lazao amin'ny zanak'Israely mba handroso, hoe mandrosoa foana fa aza matahotra. Ary aingao ny tenao, dia injiro ambony ranomasina ny tananao ka sarao ny rano, dia andeha hamaky eo afovoan'ny ranomasina mandeha an-tany maina ny zanak'Israely. Izay. Fa indro izao hanamafy ny fon'ny Egyptiana ka hiditra hanenjika na hanenjika azy izy, dia hankalazainao noho ny ataoko amin'i Farao sy ny miaramilany rehetra mbamin'ny kalesa sy ny mpitaingina ny soavaliny. Dia ho fantatry ny Egyptiana fa izao ny Yavah, rehefa ankalazainao noho ny ataoko amin'i Farao sy ny kalesiny sy ny mpitaingin-tsoavaliny. Ary ilay anjelin'Andriamanitra izay nandeha teo anoloana ny tobin'ny Israely, izany hoe tena nisy anjely nirahana mihitsy ity ny alohalan'ny Israely teo izany, dia nifindra ka nankao aoriany, ary ny andry rahona nifindra teo alohany dia nijanona tao aoriany. Izany hoe ny andry ilay andry rahona sy ilay anjely izany miara-mandeha. Ka ilay andry rahona izany ohatran'ny hoe symbole famantarana ny fisian'Andriamanitra eto amin'ny zanak'Israely, fa ilay anjely miara-midia aminy manaraka ny zanak'Israely iny foana ny ran'Andriamanitra. Ka tonga teo anelanelan'ny tobin'ny Egyptiana sy ny tobin'ny Israely, dia teo ihany ny rahona sy ny fahamaizinana, nefa nampazava ny ny alina kosa, ka dia tsy nifanatona izy roa tonta nandritry ny alina. Andininy faha-21 aza. Dia nahintsy Mosesy Moshe teo ambony ranomasina ary ny tanany, ary rivotra mahery avy any atsinanana no nampisaven'i Yavah ny ranomasina mandritry iny alina iny, ka nataony tany maina ny ranomasina ary dia voasaraka ny rano. Zany le herin'ilay dada Yavah zany. Nampiasainy ny rivotra satria izy ny tompon'ny rivotra, izy ny tompon'ny ranomasina, izy ny tompon'ny masoandro, ny zava-drehetra rehetra rehetra amin'ny lanitra ambony sy ny tany rehetra rehetra aty an, anazy daholo any amin'ny lanitry ny lanitra any ambony any. Dia nandeha teo afovoan'ny ranomasina mandeha ny tany maina ny zanak'Israely ary ny rano dia tonga fefy ho azy teo amin'ny ankavahany sy teo ankaviany. Zay izany ilay zava-nisy. Nisaraka ny ranomasina. Izany no zavatra nitranga tamin'ny zanak'i Isely tamin'ny fotoan'androny. Toy izany hoe, iza koa moa nino an'izany? Afaka miteny an'izany ny vavanao. Fa za miteny hoe aza manao an'izany intsony fa tsy mety satria ilay manafaka amin'ny fahotana angaha misy maventy izany. Ohatran'ny hoe ka le mandraraka, mampisaraka ny ranomasina ny tena ny tena henjana be mihitsy. Izany ny herin'i Dada Yavah izany, tsisy maventy izany afa tsy izy irery ihany. Fa ny hitan'ny masonao manaraka no asehoko anao amin'izay. Ary ny farany dia izao fanafahana ny fahotana izao. Hoe tsy misy hery na fahefana afaka manala ny fahotana izany mihitsy ny eto amin'ity tany ity, afa-tsy io Yahoshuah zanany io ihany. Vao avy eo tsika izany. Ny zavatra nitranga faharoa izany hanamafisana amintsika ny herin'i Dada Yavah sy Yahoshuah zanany. Satria hoe atao Yahoshuah ange ny teneninao e. Ka io Yahoshuah io ilay zanany naterany io. Efa nampianariko antsika hoe io ny zanany malalany efa nazavaina tamintsika tao anatin'ny fampianarana ny hoe Yahoshuah. Fa aleontsika aloha ny tantaran'i Dada Yavah no resahana dia ny zava-bitany tao amin'i Yahoshuah no dikan'izay. Satria ny manao an'izany asa rehetra rehetra izany dia lazaiko amintsika fa Yahoshuah daholo no manao an'io. Avy amin'ny satria izy natao hoe mpanatanteraka ny baikon'i Dada Yavah izany. Mpanao ny asa rehetra rehetra izy ary mpaniraka ny eo amin'ny lanitry ny lanitra rehetra rehetra eo izany Yahoshuah izany. Mbola ho azavaina antsika any amin'ny fotoan'andro fa mbola tsy androany aloha ary mety ho androany ihany aloha fa henoy tsara fotsiny aloha. Rehefa tamin'ity resaka zanak'Israely ity ihany, rehefa tonga teo amin'ny tany Israel ireo Israelianina ireo, dia ny zavatra nitranga dia izao. Namoaka fanambarana io Andriamanitra io hoe, Raha ianareo kosa no mandika an'ity teniko ity, hozy ny tenin'i Dada Yavah, tena hozoniko mihitsy nareo. Levitikosy toko fahenina amby 20 aloha ange vakintsika e. Manomboka amin'ny andininy faha 14 eo no vakintsika. Jusque hatrany amin'ny lavidavitra any. Levitikosy toko fahenina amby 20 andininy fahefatra ambin'ny folo hoe, Teny notenenin'io dada Yavah io tamin'ny zanak'Israely, dia jereo fa tena nampihariny mihitsy ilay izy. Dia jereo kosa anefa fa rehefa avy eo indray an, mbola ny didiny ihany no miteny hoe ataovy indray ity, ary izao tontolo izao mihitsy no nodidiany. Ho hitantsika eo ny tantara. Ary eo ilay hiteny aminao hoe mba Andriamanitra iza nahavita nanao an'izao? Izay no teneniko anao. Ny Andriamanitra tompoinao ve? Ny Andriamanitra narahanao ve? Tsy misy Andriamanitra mahavita afa-tsy izao nambara izao. Izao ilay Andriamanitra naniraka an'i Moshe. Ka toromarika omeko anareo rehetrarehetra kosa anie, na iza na iza mino an'i Moshe, dia mba araho ny tenin'i Moshe. Na iza na iza fivavahana, na iza na iza olombelona, na iza na iza karazan'olona, ka mino ny tenin'i Moshe ianao an, dia mba araho ny tenin'i Moshe. Ary izao ny tenin'i Moshe an, minoa ny tenin'ny mpaminany Israeliana. Izay ny teniny izay. Donc avy antsika eo izay tenin'i Moshe izay an, dia hiverina eto amin'ity resaka Levitiko ity tsika ao amin'ny Deoteronomia an, toko fahavalo 18 an, dia andininy fahadimy ambin'ny folo an, jusqu'à hatrany amin'ny dix-neuf izany. Henoy ity nge ity teny ity e. Satria tsika milaza ny hoe iza no tena Andriamanitra mahery an, dia ny Andriamanitra Moshe no izy. Satria Moshe no ao anatin'ny Sefer Torah ny Jiosy. Ary ity boky ity moa Sefer Torah fa nadika amin'ny teny gasy ilay izy an, dia izao vakiko aminareo izao. Hozy ny tenin'i Moshe, Deoteronomia dix-huit quinze amin'ny dix ka hatramin'ny dix-neuf, Mpaminany avy eo aminao dia avy amin'ny rahilanao rahalahinao tahaka no hatsangany avy Andriamanitrao ho anao, izy no henoinao. Eto izany Moshe dia niteny mihitsy ny hoe, Mpaminany avy eo aminao dia avy amin'ny rahalahinao tahaka zareo amin'io any an'efitra. Dia ilay lazainy fa rahalahy zany an, dia izay samy izy tao samy ao an'efitra ao. Fa tsy haiko hoe olona any France na any Afrika na any Angleterre ilay ho tenenina amin'izany fa zareo samy Israeliana efa ao anatin'ny efitra Sinay ao, ilay ao tendrombohitra Sinay. Zareo samy zareo zany satria hoe ilay mpaminany no mitondra azy an, dia io mpaminany Israeliana io zany no mitondra ny zanak'Israely amin'ny alalan'ny faminaniana izay omen'Andriamanitra azy. Dia io mpaminany io no asian'Andriamanitra hoe, henoinareo io mpaminany io satria za no miteny amin'io mpaminany io. Ka ilay mpaminany izany an, dia hitondra an'ilay zanak'Israely miala ao amin'io tany tany tendrombohitra Sinay io an, mandra-pahatonga any amin'ny tany Kanana, ary dia mihaino an'io mpaminany io koa ny Israeliana ao amin'izy ao tany Kanana. Satria mila hoentina ny Israelianina. Ka tsy olon-kafa any Angletera any akory ny endrasana hitondra ny Israelianina izay efa ao anatin'io, inona moa, ao anatin'io désert io, anatin'io, inona moa izany? Inona moa dikan'ny désert amin'ny teny gasy? Tany efitra. Ao anatin'io teny efitra io, tany efitra io. Ao an'efitra izany. Tsy maintsy ry zareo samy zareo amin'izay izany no mifampihaino ao. Ary ilay mpaminanin'Andriamanitra no mitondra azy dia mpaminany Israël. Izay no ilana ilay mpaminany teo an, hitondra ny zanak'Israely ho any amin'ny tany Kanana. Planin'Andriamanitra mihitsy hoe mpaminany avy eo aminao dia rahalahinao tahaka ahy. Any ireto mpaminany ireto izany dia rahalahin'ny rahalahin'i Moshe ary mpirahalahin'i Moshe aho. Ka ny mpirahalahy amin-dry Moshe ange dia ry iza moa? Iza moa le taranak'i Jakoba? Ny taranak'i Jakoba dia ity an, ry Gada, ry Naftaly, ry Benjamina, ry Joda sy ry maro samihafa e. Be dia be ry zareo no tao an. Taranak'i Abrahama, be dia be izy tao. 12 ny taranak'i Abrahama. Hitantsika ery amin'ny bokin'ny Apokalypsy koa izay aloha hijery an'izay tsika. Reo izany no toe taranak'i Abrahama sy mpirahalahy amin'i Moshe. Reo izy ireo. Fa tsy io koa ny hoe frantsay na anglisy na na kômôrianina na tsy fantatro izay mety tenenao any. Israelianina. Ka raha nareo mijery an'ity herin'Andriamanitra io tsisy maharesy an'io an! Dia niteny Moshe hoe, Mpaminany avy eo aminao no. Avy amin'ny rahalahinao tahaka ahy no hatsangan'i Yavah Andriamanitrao ho anao, satria ireo nitondra an'ilay zanak'Israely ao an'efitra ho entiny amin'ny tany Kanana. Donc ataontsika sary kely izy e. Ka raha fa firenena tokoa moa izany hitondra azy hety handeha hoe io zanak'Israely io, iza izany hitondra azy handeha amin'izany hevitra izany? Donc jerevantsika kely le ity izany le izy ity ataontsika sary an. Io izany ny zanak'Israely. Io izy ity izany. Dia ity ilay tendrombohitra Sinay ato izany zareo. Ity ilay tendrombohitra, grand T izany tendrombohitra. Ity ilay Israel. Ataontsika hoe Israel. Ao anaty désert zareo izany. Dia ny tany alehany an, aty alavitra be aty ny tany alehany. Ity ilay tany alehany ity. Lavitra dia lavitra. Iza izany hitondra an'ity zanak'Israely ity mankany? Mankato amin'ity tany Kanana ity. Izay Israel amin'izao tsika miteny izao fa Kanana izy tamin'izany fotoana izany. Kanana. Na Kanana izany. Iza nitondra azy mankao? Dia tsy maintsy ilay mpaminany ao ihany nitondra azy mankao, fa tsy hoe mpaminany avy eny amin'ny toeran-kafa any. Satria ity ity mpaminany ity nataoko mavomavo izy an, io ilay mpaminany nitondra azy mitondra azy mankao. Izay ny tenin'io Andriamanitra io. Ka aty ireo dada Yavah ity izany, Yah-Yavah ity an. Io Yavah io an, dia io nanome baiko hoe, Rahalahinao no mitondra anao mankao amin'ny tany Kanana. Ka tsy olon-kafa any ananonanona any no iandrasana hitondra eo fa ireo Israelianina ireo ihany no misy mpaminany avy eo an, dia izy no hitondra azy eo amin'ny tany Kanana io. Fa raha mbola any amin'ny toeran-kafa no andrasana, zareo ange ao amin'ny désert e! Ary ny Israelianina ange raha nivoaka avy any Egypta, Israelianina mihitsy ange no nandeha io e! Tsy misy Arabo niditra tao na Sinoa niditra tao na na Frantsay niditra tao na Amerikana niditra tao na Afrikana fa zareo samy Israeliana ihany tao. Ka le mpaminany resana tamin'izany zany araka ny tenin'i iza moa? Araka ny tenin'i Mose dia mpaminany mpirahalahy aminazy tao any. Ka reo mpirahalahy aminazy eo zany an dia ireo taranak'Israely rehetra ndao ary jerevantsika ery amin'ny bokin'i aiza moa? Voatery tsy maintsy hitsary amin'ny bokin'inona moa tsika zany? Bokin'ny Apokalypsy aloha jerevantsika aloha tsika tsy haka an'ity ka. Tsika haka boky hafa tsika. Haka boky hafa tsika dia eo amin'ny bokin'ny Apokalypsy toko fahafito an, jerevantsika kely an. Boky hafa indray an. Mba hijerevantsika ny hoe reto an le mpaminany nolazain'Andriamanitra tao. Re, re, le rahalahiny izany. Reto avy ary izy ireo an. Aa. Ary nareny isan'ny voaisy tombo-kase aho, 40 Apokalypsy sept quatre, sept quatre, 4000 4100 no voaisy tombo-kase avy tamin'ny firenen'i Isra-, zanak'i Israely rehetra, reto izany izy mirahalahy avy, avy tamin'ny firenena Joda, izay, Robena, Gada, Asera, Naftaly, Manase, Simeona, Levy, Isakara, Zebolona, Josefa, Benjamina, izay. Izay moa izany no voalaza teo izany an, araka ny teny voalazan'ny Soratra Masina eto izany. Izany hoe ny zanak'Israely 12, ary tsy any amin'i Joda izany ny dikan'izay. Ka raha amin'izany tenin'Andriamanitra izany lazaiko antsika, Dia mahitsy be mihitsy ny tenin'Andriamanitra fa le zanak'i Israely no resahana eto, ka i samy mpirahalahv zany resahana tamin'izany. Tsy misy idirana firenena hafa mihitsy izany tao. Fa le mpaminany natsangana zany an, dia mazava be amin'izay ny sary fa le mpaminany israeliana io hitantsika io. Mpaminany israeliana no atsangana zany. Zany hoe prophète Israël. Prophète Israël zany a, io no nasaina henoina araka ny tenenin'i dadabe Mose, ka zay moa zany no lazain'ny soratra masina jiosy a, ka dia ho antsika rehetra zay manaiky an'i Mose ary tia an'ilay tenin'Andriamanitra nambaran'i Mose, dia zay no nambaran'i Mose tamin'ny amin'ny taona moins 1500, tany amin'ny taona moins 1500 tany Mose no nanambara an'izany tao anatin'ny Sefer Torah hoe, tenin'ny mpaminany israeliana irery ihany zay henoina. Tao ary. Hita indray tsika ary amin'ny Deotoromia 18 15 teo an, dia izao, dia andininy ao amin'ny andininy faha-19, ao amin'ny andininy faha-18 indray, 18 18, mpaminany no atsangako azy avy amin'ny rahalahiny, Deotoromia 18 18 an, Mpaminany no hatsangako azy avy ao amin'ny rahalahiny izany, tahaka anao, ka hataoko ao am-bava ny teniko, ary holazainy aminy izay rehetra andidiako azy. Jereo hoe ilay mpaminany izany mitondra ny tenin'Andriamanitra, Dada Yavah, amin'ireto Israelianina ireto izany. Ary andininy faha-19. Ary izay rehetra tsy mihaino ny teniko izay holazainy amin'ny anarako, dia izao no hitsara azy. Izany hoe ireo mpaminany ireo izany dia miteny direct amin'ny Israeliana. Mazava izany fa ilay mpaminany ilay resahana eto dia hiresaka direct amin'ilay Israeliana ao an'efitra. Dia mazava izany fa mpaminany Israeliana io resahana io. Fa tsy olon-kafa mihitsy ny hoe mpaminany anglisy na mpaminany frantsay na mpaminany amerikana na mpaminany sinoa na mpaminany sinoa na mpaminany japonais fa mpaminany israelianina ihany ny an'olo. Fa raha tsy izany ozy an, ho tsaraiko ianao. Ka raha misy izany ny milaza fa hoe manaiky ny tenin'i dadabe Mose an, ary tena manaraka ny tenin'i dadabe Mose fa tena mpaminany izy ary nirahan'Andriamanitra, dia io tenin'i Mose io satria izy moa tena nirahan'Andriamanitra mihitsy satria izay no voalaza teo hoe izay nanirahako an'azy io nge. Andininy fahavalo ambinifolo. Mpaminany no hatsangako azy avy amin'ny rahalahiny tahaka anao, ka hataoko am-bava ny teniko, ary holazainy aminy izay rehetra andidiako azy. Voaraiky, voahiraka izy izany hilaza ny tenin'i Mose. Ka ho anareo izany, izay hahita ny herin'izao Andriamanitra an'i Mose izao, fa izay ny Andriamanitra an'i Zehalia, ary Andriamanitr'i Yahosoa ihany koa izany, dia lazaiko anareo fa ny tenin'i Mose dia izao hoe, Mpaminany Israeliana ihany henoina. Izay ihany, tsy misy ankoatra an'izay. Rehefa te hiaraka amin'ilay Andriamanitra tena mahery ianao, mpaminany Israely ihany no henoina, satria izay no nambaran'i Dadabe Mose, ho an'izay manaiky ny tenin'i Mose. Fa rehefa tsy manaiky ny tenin'i Mose ange ianao, aza manaraka an'izany fa tsy olana anie izany e. Fa saingy izao, ny tena misy ny force dia io Andriamanitr'i Mose io an. Io ilay nantsoiko taminareo ny anarany hoe Yahyawa. Ary afaka amin'ny fahotana izay niaraka taminy. Izay izay. Ndao indray tsy ireo hijery ny ilay tenin'Andriamanitra teo an, araka ny voalaza ao amin'ny boky Levitikosy toko fahenina ambin'ny roapolo teo hoe, Ity ary ilay nihatra tamin'ny zanak'Israely, eo amin'ny andininy fahefatra ambinifolo an, ka hatrany amin'ny andininy faha lavidavitra ihany, tsy hoe trente cinq izany. Henoy ange. Ka raha tsy mihaino ahy kosa nareo ka tsy mankatò ireo didididiko ireo, Yavah izany io miteny io, ka hamaivonareo ny didiko ary hialan'ny fananareo ny fitsipiko, ka tsy hankatoavinareo ny didiko rehetra, fa hivadihanareo ny fanekeko Aho, Izaho kosa dia hanao izao aminareo, Voalohany, hanisy fampitahorana aminareo Aho, dia aretina mahasaozana sy tazo mamay sy manimba ny maso sy mandany ny aina, Ary afafinareo ny foana ny voan-javatrareo fa ny fahavalonareo nihinana azy. Dia hanandrana anareo ny tavako, ka ho resy eo anoloana ny fahavalonareo nareo. Ary izay mankahala anareo no hanapaka anareo an, dia handositra ianareo na dia tsisy manenjika aza. Andininy fahavalo ambinifolo. Ary raha mbola tsy mihaino ihany nareo, amin'izany rehetra izany, dia mbola hampijalinareo impito aho noho ny fahotanareo. Dia. Horavako ny reharehan'ny herinareo, ka hataoko ho toy ny vy ny lanitrareo, ary toy ny varahana ny taninareo, ary ny herinareo ho lany foana. Izay. Dia ndao jerevantsika indray an, ny hoe andininy fahadimy amby roapolo. Eto amin'izay tsika. Dia hampiditra sabatra aminareo aho ho valin'ny hivadian'ireo ny fanekena, ary rehefa tafangona ao an-tanàna ianareo aho, dia hanatitra areti-mandringana aminareo aho, hatolotro eo an-tanan'ny fahavalo nareo. Jereo, hisy fahavalo hamely an-dry zareo amin'izay izany an, araka ny voalazan'ny Soratra Masina voalazantsika teo. Zao ange dia dia jereo jereo ny manaraka e, hoe tonga hatrany amin'ny hoe manandefa sabatra ho anareo aho. Andininy faharoa amby telopolo, Ary hataoko lao ny tany, ka ho talanjona amin'izany ny fahavalonareo izay monina eo. Andininy fahatelo amby telopolo amin'izay, Ary ianareo dia ho aheliko any amin'ny jentilisa, ary hanatsoaka sabatra ho enti-manenjika anareo aho, ary ny taninareo dia ho lao ary ny tanànanareo dia ho lava. Izay, ho rava. Izay ilay zahatra ny tenin'Andriamanitra hoe, Hanatsoaka sabatra hanenjika anareo aho. Niala tamin'ny zanak'i Israely ary ve io teny io? Dia atao indray jerevantsika ny tenin'ny mpaminany, hoe nisy ve ilay tenin'ny mpaminany ilay niresahan'i Mose tokoa? Dia nisy ny tenin'ilay mpaminany, ary ilay mpaminany nanao an'io fanambarana io dia Isaia sy Jeremia. Fa aleo ny an'i Jeremia mihitsy no jerevantsika, Jeremia toko faha 25 no vakintsika izany. Jeremia toko faha 25 an. Vakintsika manomboka andininy voalohany indray ny tenin'i Jeremia mpaminany. Izao ny teny tonga tamin'i Jeremia ny ny amin'i Joda rehetra tamin'ny taona fahefatra nanjakan'i Joiakima, zanak'i Josia mpanjakan'i Joda, dia ny taona voalohany nanjakan'i Nebokadnezara mpanjakan'i Babylona. Dia izao no lazain'i Jeremia mpaminany tamin'ny Joda rehetra sy tamin'ny mponina rehetra tany tany Jerosalema hoe, Hatramin'ny taona fahatelo ambin'ny folo nanjakan'i Josia zanak'i Amona mpanjakan'i Joda ka mandraka androany, dia mandritra ny 23 taona izao no nahatongavan'ny tenin'i Yavah tamiko, ary nolazaiko taminareo ireny, dia nifoha maraina koa aho ka nilaza, nefa tsy nety nihaino nareo. Ary Yavah naniraka ny mpaminany mpanompony rehetra ho any aminareo, io izany hoe ny mpaminany dia ny ranakao Israel, dia ny mpaminany Israelianina mihitsy, mbola io miteny io mihitsy an, araka ilay lazaiko teo. Eny, nifoha maraina koa izy ka naniraka, nefa tsy nety nihaino nareo aho, na nananongilan-tsofina hihaino hoe, Samia miala amin'ny lalan-dratsinareo avy ianareo sy amin'ny ratsy fanaonareo, ka dia honina any amin'ny tany izay nomeny havanareo sy ny razanareo hatrizay ka ho mandrakizay. Ary aza manaraka andriamani-kafa hanompo azy, sy ankohoka eo anatrehiny, ary aza mampatezitra aminy asan'ny tananareo. Eto izany dia mazava be fa ilay zanak'Israely niala avy any Egypta io resahana io an! Hoe araho ny teniko, ary mihainoa ny tenin'ny mpaminany israelianina. Dia ireo ilay niresahana, satria ny Israelianina tamin'izany fotoana izany, tamin'ny taona 1500 tany ho any izy no tonga tao tany Kanana. Tao izy no tonga tao dia nanomboka niresaka taminy ny mpaminany. Dia mpaminany israelianina no mitondra teny amin-dry zareo. Izy samy zareo ihany no mifampiteny tao amin'ny alalan'ny mpaminany. Fa tsy olon-kafa mihitsy no niteny taminy. Fa Israelianina hitantsika amin'io Jeremia io, Jeremia ange mpaminany Israelianina e. Tsy mpaminany anglisy izany na mpaminany amerikana fa mpaminany Israelianina. Eramia ny anaran'izy io amin'ny teny jiosy izany. Zao ve rehefa vakintsika any le teny. Ary aza manaraka andriamani-kafa hanompo azy sy ankohiko eo anatrehany, ary aza mampatezitra ahy amin'ny asan'ny tananareo, fandrao tonga loza aminareo aho. Nefa tsy nino ahy ianareo, Yavah, mba hampatezeranareo ahy tamin'ny asan'ny tananareo ahitanareo loza. Andininy fahavalo aza. Koa izao àry no lazaiko aminareo, Yavah, Noho ny amin'ny tsy inoanareo ny teniko, Dia ito amin'izay ilay loza. Dia indro hampanalaiko ary ny firenena rehetra avy any avaratra sy Nebokadnezara mpanjakan'i Babylona mpanompoko, hoy Yavah, ary ho entiko hamena an'ity tany ity sy ny mponina teto mbamin'ireto firenena rehetra manodidina rehetra ireto, ka haringako tokoa ireo ka hataoko figagana sy zatra mampisitrasitra sady ho rava mandrakizay. Izay ilay tenin'Andriamanitra. Dia nidina niditra tao Israel tokoa ny fanjakana babyloniana, hitantsika tsara nanaovan'ny babyloniana ny fanjakana israeliana, mahay an'izany daholo ny olona liam-baovao sy nahafantatra ny tantara fa tena ripaka mihitsy ny israeliana, tonga hatrany amin'ny andron'i Hitler moa izay namono an'i zareo mihitsy ny israeliana six millions no matin'i Hitler tamin'ny farany, ary ny farany moa dia hidirantsika ny fampianarana manaraka hoe tena ho sahirana ny israeliana. Ka ny tiako tenenina aminareo zany an, tena voaroaka ny Israelianina, tratra ny sesitany an, tena niparitaka manerana an'izao tontolo izao mihitsy hoe ho aheloka any amin'ny firenena rehetra mihitsy nareo. Zay, dia tena niely manerana an'izao tontolo izao mihitsy ilay zanak'Israely an. Donc, ho aheloka any amin'ny jentilisa hozy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ilay boky Levitikosy an, toko fahenina amby 20 teo an, dia donc avakitsika anie ery amin'ny andininy faha. Aiza moa izy iny? Ato amin'ny Ao amin'ny andininy fahatelo amby 30 Levitikosy 26 33, Ary ianareo dia haheloka any amin'ny jentilisa ary hanatsoaka sabatra ho enti-manenjika anareo. Tena nahelin'Andriamanitra nankany amin'ny jentilisa izy. Ary dia tonga tany Russie, tonga tany Allemagne, tonga tany France, tonga tany Angleterre, tonga tany Amerika, niparitaka manerana an'izao ny zanak'Israely. Marina izany tantara izany. Ary raha mianatra histoire sy géographie ianao, ao amin'ny histo-géo izany, ho anareo rehetra rehetra manerana an'izao tontolo izao, dia hitanareo tsara izany tantara izany fa tena existe ange izany. Misy izany. Ny tantara nanjo an'ireo Israelianina ireo. Misy izany. Ary raha Israeliana moa dia mahay an'izany tsara mihitsy izy. Ka nefa indray, niteny io Andriamanitra io indray. Tia ny heriny sy ny fahefany. Satria dia hitanareo mihitsy fa dia niparitaka maneran-tany tokoa ny Jiosy an! Dia izao, lazain'ny Soratra Masina mihitsy fa naverin'Andriamanitra izy ary ho averina ao amin'ny taniny araka ny Soratra Masina. Izao raha vakintsika, vakiana ilay teny izay ao amin'ny Jeremia. Jeremia toko faha 31 a. Andininy fahafolo. Ohatra e, Jeremia 30 e. Aza Jeremia diso indray ity voasoratsika ity e. Ndao averina kely aloha ny toko sy andininy fa diso a. Jeremia 31. Voilà. Izay Jeremia 31 diso. Mihainoa ny tenin'i Yavah ianareo jentilisa. Ity izany ilay jentilisa nahazo an'ilay teny hoe aparitako any aminareo any ireo olona ireo fa maditra be, tsy tiako. Ary torio any amin'ny tany amoron-tsiraka any lavitra any izany ka ataovy hoe, Izay nampiely ny Israely no hanangona azy indray aho, sady hitandrina azy toy ny fitandrin'ny mpiandry ondry ny ondriny. Avereninareo izany ireo Israelianareo izay ny lalàna mantsy ny izao tontolo izao dia ny jentilisa, ary ambeny tahaka ny fiandrin'ny mpiandry ondry izy. Fitandrin'ny mpiandry ondry ny ondriny. Lazaiko aminareo fa nisy izany. Izay ilay force an'izao Andriamanitra toriko aminareo izao. Hatrany dia izao tontolo izao no manaiky ny teniny. Ary ny force hatrany dia izao tontolo izao manaraka an'io teniny io. Ary izany ny force anay amin'ny Yahoshuah. Ny force ato amin'ny Yahoshuah sy ny force aty amin'ny Dada Yavah dia izany. Tsy mba mandeha amin'ireny hoe fahagagana toy izao fa izao tontolo izao no didiana. Re raha zany fanasitranana zany zatra tsisy dikany anie zany e. Devoly ange mahay an'izany e. Dokotera koa ange mahay an'izany e. Inona zany no mampiavaka? Fa ny zavatra ohatran'itony tsy vita ny manao anazy. Ohatran'ny hoe mampisaraka ranomasina zany tsy vita izany. Ohatran'ny hoe mamerina ny olona amin'ny taniny zany nefa nefa nanomboka tany amin'ny taona firy izany ireo no nandevozina? Nanomboka tany amin'ny taona firy moa izany? Tany amin'ny taona moins moins 720 ireo nefa nanomboka voaroaka tany amin'ny andron'ny Asyriana. Mandra-pahatonga tany amin'ny taona 1822, satria tamin'ny taona 1822 vao nivoaka ny didy hoe avereno amin'ny tany ny Jiosy. Dia ny Société des Nations no namerina azy na ny atao hoe SDN. Ary ny Amerikanina mihitsy no lohalaharana namerina anazy tamin'izany, niaraka tamin'ny Frantsay Frantsay sy ny Anglisy. Dia niara-namoaka daholo moa ny firenena rehetra maneran-tany, dia naterina any Israël mihitsy ny Israeliana tamin'izany fotoana izany, naterina tamin'ny sambo, tamin'ny roaplanina, tamin'izay fomba nanaterana anazy, naverina tany amin'ny tanin'ny ny Jiosy rehetra rehetra izany. Tena tanteraka izany ilay tenin'Andriamanitra. Raha tamin'ny taona 1822 no niverina amin'ny taniny izy, araka io teny io, ary nanomboka tamin'ny taona moins 700 izy no niala tao amin'ny taniny, dia 1800 plus 700 égale 2500 années. 2500 années zany ny jiosy no voaroaka tany amin'ny taniny. Ary afaka 2500 taona izy vao niverina eo amin'ny taniny. Voalohany indrindra, na le firenena raha tokony efa levona raha ao anatin'izany fotoana ela be izany hoe 2500 taona no tsy tao amin'ny taniny intsony izy. Efa tokony efa levona izany firenena izany. Fa tena zany natao hoe ry Andriamanitra io hoe mbola ho averina amin'ny taniny ireo, dia tena niverina amin'ny taniny mihitsy ny zanak'Israely. Ary tsy nety simba mihitsy izany ny maha Israeliana anazy. Tsy hoe koa ny hoe lasa nivadika metisy ry zareo fa dia zareo samy zareo eo foana hatramin'ny farany. Zany ny atao hoe herin'Andriamanitra zany. 2500 taona tsy foana io io firenena io. Dia izy io naterina ao amin'ny taniny tamin'ny taona 1821 tamin'ny andron'i David Ben Gurion izay président-zareo. Nahazo président izy tamin'ny taona 1947 angamba izy, tadidiko kely ohatra teo angamba izy, tao amin'ny 14 mai 1948 angamba na 47 tsy tadidiko tsara izy, manodididina teo ilay izy. Izany hoe ny soratra masina izany tena tsisy afaka manohitra mihitsy ity tenin'i Dada Iavato ity. Ary hitantsika amin'izay tokoa fa tena nihatra io teny io hoe ambeno io an! Dia hitantsika tsara ny Israelianina vao angamba izay vao herinandro. Tapa-bolana angamba izay e! Raha androany tsika no miresaka, tsy haiko ny daty firy ny androany angamba, 25 avril androany an, dia tamin'ny tapa-bolana tamin'ny androany angambany, tamin'ny tapa-bolana teo, no nitafian'ny Iraniana ny Israeliana, ary hatrany dia hitantsika tamin'ny vaovao maneran-tany izany, dia notanterahan'ireo firenena ireo indray ilay fihetsika hoe tsy maintsy miaro ny Israel, araka ny teny hoe angoninareo ry jentilisa, Ndao ange vitsika vakiana ilay tenin'Andriamanitra e! Jeremia 31 dix, Mihainoa ny tenin'i Yavah ianareo jentilisa, ny Amerikana, ny Frantsay, ny Anglisy, hatrany amin'ny iza moa? Hatrany amin'ny rehetra rehetra e! Ny Alemaina, nitsangana nandray anjara ho amin'ny fiarovana ny Israelianina daholo. Zay le reo le jentilisa. Ary reo koa le namerina azy tao amin'ny taniny. Le nisahirana mihitsiny. Ary torio any amin'ny tany amorontsiraka any lavitra any hoe, Ataovy hoe, izay nampiely ny Israely no hanangona azy indray. Io izy io. Hoe avereno amin'ny taniny. Dia hoe, toy, izao ny tohiny, Sady mitandrina azy toy ny fitandrin'ny mpiandry ondry ny ondriny. Ambeno izy izany raha vao misy loza mahazo azy. Ka ito koa ny Iraniana fa nandefa bomba tao aminazy, trois trois cent 300 mahery teo ny isan'ny missile sy bomba amin'ity drone mamono olona ity, nalefa tany amin'ny faritra Israël. Fa niara-niaro daholo ny firenena rehetra rehetra izay ny nampiely anazy sy nampiahaka anazy manerana izao tontolo izao, niara-niambina azy daholo dia Araka ny voalaza moa dia quatre araka ny voalaza moa izany dia 99% ny missile notifirina tsisy nilatsaka tao amin'ny tany. Mba eritreretinareo izany izay zavatra izay. Hoe tena 99% izany hoe presque tsisy nilatsaka intsony izany ilay missile ny tena marina. Tena ny ny apetraka eo izany dia hoe notanterahan'ireo firenena ireo mihitsy ny fiambenan'i Israël. Izany hoe izay namerina azy eo amin'ny taniny ary nanangona azy hiverina ao amin'ny taniny dia adidinareo ny miaro an'io. Dia jereo ary hoe tanteraka ilay tenin'Andriamanitra. Niara-nahita ange tsika rehetra rehetra e. Tsy haiko hoe izany no namorona an'izany fa tena io ilay tenin'Andriamanitra. Niara-niaro an'i Israël izao tontolo izao ary 99 pour cent ny missile notifirin'ny Iraniana tsisy nitontona tao Israël. Ary tena nampirehareha mihitsy ny Syriana moa zany hoe tena mahery be zay ozy izy, normal zany ko, tsisy nilatsaka tao aminazy kosa ve tsy mahery izy ny dika zay, fa ny tena nampahery anazy an dia reto mpiambina anazy manodidina, ny amerikana, ny frantsay, ny alemaina ary ny anglisy niara niditra antsehatra niaro an'ilay missile hitotona ao amin'ny tany. Ny président frantsay tsy mahay an'izany zao président frantsay, président amerikana tsy mahay an'izany zao izy, Ny président ny Allemagne, ny chancelier Allemagne tsy mahafantatra an'izany izy zao izy. Ary ilay premier ministre anglisy tsy mahay an'io tenin'Andriamanitra io izao izy. Nefa anie ny tenin'Andriamanitra miteny nampiharin'ny zareo. Izany lazaiko anareo hoe izany ilay dadako izany. Izany ilay ambassadeur ny Yahosoa mitory ny marina aminao, ny ràn'i dada Yavah sy Yahosoa. Yahyafa ilay zoko, ilay dadako, ary Yahoshua ilay zokiko naniraka anah. Aty izy zandriny daholo izay miaraka aminy, ary za zandriny an, ary tena zandriny mihitsy anie. Za no mahatonga anah mitory anazy sy mampianatra ny fahafahana miaraka aminy sy ny heriny. Ary raha izay tokoa ara zany an, ny zavatra nisy tamin'io herin'i Dada Yavah io, dia averiko aminao izay ny teny fa Izao no voalaza soratra masina, ny amin'ny fahatanterahan'ny teny rehetra rehetra, io zavatra rehetra izay mitranga rehetra rehetra io dia Yahoshuah daholo no manao an'io. Yahoshuah daholo izany no manao ny execution io rehetra rehetra io an, na ny mampihatra an'ireny teny ireny an, mandefa an'ireny teny ireny an, izay ilay hoe ny zavatra rehetra dia tao aminy daholo an, ary tao aminazy no nisian'ny zavatra rehetra izany. Ndao raha vakintsika indray ny tenin'i Yehosua ary dia tsika hamaraparana ny teny hoe inona ary ny tena misy amin'ity zavatra ity ah? Iza daholo no nanao an'izany nefa ny tena marina? Dia henoy amin'izay ny tenin-dRiamanitra momba ny amin'i Yehosua izay jerevantsika. Somary ataokontsika amin'ny teny frantsay aloha dia avy eo avadiko amin'ny teny gasy an, izay mba mampalakilaky anazy izany. Efesianina aloha dia diso no vakintsika. Lasa aloha andraso kely aloha fa alefantsika tsirairay avy mihitsy ilay izy an. Hoe tao amin'i Yehosua daholo ny zavatra rehetra no nokirena. Ao amin'ny Kolosiana toko voalohany andininy fahenina ambin'ny folo vakintsika aloha izany. Kolosiana toko voalohany dia andininy fahenina ambin'ny folo vakintsika amin'ny anaran'i Yehosua. Ataontsika teny gasy ihany fa tsy manina fa aleo ny mpandika teny amin'ny teny manaraka any no mandika ny azy. Kolosiana toko voalohany andininy faha 16 Hovakintsika amin'ny anaran'i Yehosua izay tsika Fa tao aminy no nahariana ny zavatra rehetra any an-danitra sy ny ety ambony tany, dia ny hita sy ny tsy hita, na fiandrianana na fanjakana, na fanapahana na fahefana. Izy no nahariana ny zavatra rehetra sady ho Azy izany. Eto izany ny tenin'Andriamanitra dia mazava be sy mametraka mihitsy ny hoe Izy no nahariana ny zavatra rehetra. Izany hoe ny zavatra rehetra eto amin'ity izao tontolo izao ity izany, ny zavatra na fanjakana na na fanapahana na fiandrianana dia Izy daholo nanao an'izany. Tao amin'ny Yehosua daholo izany nanaovana an'izany hoe nahariana ny zavatra rehetra izany na ny hita maso na ny tsy hita maso. Io zavatra rehetra rehetra hitantsika ety ambony tany io izany dia Tao amin'ny Yehosua daholo no nampiasana io zavatra io. Ndao indray tsika aloha hijery hafa indray aloha mikasika ny amin'izay indray an. Ndao tsika aloha hijery hafa indray, teny hafa indray an, satria tena ilaintsika mihitsy ilay izay zavatra izay an. Ao amin'ny Korintiana voalohany toko fahavalo andininy fahenina. Korintiana voalohany toko fahavalo andininy fahenina. Nefa amintsika kosa dia Andriamanitra dia iray ihany, dia ny Ray izay niavian'ny zavatra rehetra, izany hoe tao aminy izany ny zavatra rehetra no niainga, ary ho Azy isika, ary iray ihany koa ny Tompo, dia Yahoshua, izay nahariana ny zavatra rehetra sady nahariana antsika koa. Izany hoe Yahoshua izany no nampisy ny zavatra rehetra rehetra. Izany hoe ny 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 mamorona ny zavatra rehetra zany an, dia avy eo amin'i Dada Yavah zany ny hoe ity no atao. Ary ny executant an'iny zavatra iny kosa, ny executant, izany hoe ny mpanatanteraka, Yahoshua daholo no manao anazy. Ka io za rehetra io zavatra rehetra rehetra miseho amin'ity tany ity io zany an, na ny amin'ny hita maso any na ny tsy hita maso an, Yahoshua daholo no manao an'io. Izy daholo ny execu executeur ary mpanao an'ilay rehetra rehetra ary manapaka ny ao anatiny ao. Zay ary no ary izy no nariana ny zavatra rehetra zany ary avy aminy mihitsy io zavatra io no natao. Raha tsy teo zany Yehosua dia tsy misy ary zavatra rehetra eto amin'ity ity zao tontolo izao ity. Donc izay ilay hoe izy no nahariana ny zavatra rehetra zay. Jereva kely ihany koa ilay teny dia mandeha. Jaona toko voalohany andininy fahatelo. Jaona toko voalohany andininy fahatelo. Izy no nahariana ny zavatra rehetra, ary raha tsy Izy dia tsy nisy zavatra nahariana izao zavatra izao na dia iray aza. Izany hoe, raha tsy nisy izany Yehosua dia tsy hisy zavatra namboarin'i Dada Yavah teto fa foana e! Fa tamin'ny alalan'io Yehosua izay naterany mihitsy an, izay no nahatonga ny nampisy ny zava-drehetra, ka io resaka notantaraiko anareo rehetra rehetra io an, Yahoshuah daholo no nampanaovina an'io sy nanatanteraka an'io satria izy no manao ny zava-drehetra araka ny tenin'i Dada Yavah hoe avy aminy no nahariana ny zavatra rehetra ary tsy misy ary raha tsy izy dia tsy nisy zavatra nahariana izao zavatra izao na iray aza. Raha tsy teo izany izy dia tsy hisy zavatra àry teo. Izany hoe io zavatra rehetra rehetra io izany no mipetraka dia noho ny amin'i Yehoshuah daholo. Ary ny io zavatra rehetra rehetra io izany no miseho dia baikon'i Dada Yavah dia Yahoshuah no manao anazy. Hoe izay ilay hoe izy no, izay ilay hoe izay rehetra noteneniny indray dia nataony avokoa. Izay rehetra tanteraka amin'ity tany ity dia izy avokoa. Ka eo amin'izay ilay hoe ny zavatra soa nataon'ity Yahoshuah ity amin'izay izany. Izay no resahantsika eto amin'izay hoe inona ny ilazana fa tena tsisy maharesy azy. Koa ilay dadany aloha izao tsisy maharesy anazy. Rehefa niteny dadany hoe ambeno io Israël io mantsy ny izao tontolo izao dia niambina izao tontolo izao. Reto izao tsy conscient mandeha nge ny tenin'Andriamanitra e! Tsy tonga saina zao na amerikana na frantsay na anglisy na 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 alemaina sy ny maro samihafa ao ao zareo amin'ny otan reo hoe manatanteraka ny baikon'Andriamanitra anie zareo. Tsy tsisy tonga saina zareo. Fa ny soratra masina no miteny an'izany dia io resako aminareo io. Tanteraka ny tenin'i dadako Yayava. Zay lazaiko anareo hoe tsy misy mahery ohatran'io zany anie e! Io anie ny tenin'Andriamanitra hoa Yayava. Hatrany dia manaiky azy izao tontolo izao. Vao baikoiny dia tsy maintsy mandeha izao tontolo izao. Ianao ve mbola hiady aminazy? Io ilay Andriamanitr'i Abrahama sy Isaka sy Jakoba izao mitory an'izao fampianarana izao. Ary ity ny zava-tsoa vitany amin'izay a, Izy no nitondra ny fanavotana ho an'izao tontolo izao. Ary naniraka ny Zanany Izy, Yahoshuah, ho lasa tsy manota intsony izay miaraka Aminy. Eo indrindra. Izao ny tenin'i Yahoshuah, Aza manota intsony. Zay ilay Yahoshuah zay an, averintsika ny teniny. Hoe force manahoana vao mety hahatonga an'izany zavatra izany aminareo. Satria tsy mi-existe aminareo mihitsy an'izany teny izany nanao inona nareo nanao inona. Satria raha raha ilay Andriamanitra iray Yavah izany nahavita an'izany rehetra rehetra izany an, dia mazava be fa ho vitany daholo manapotika an'izao tontolo izao. Fa io Dada Yavah io moa no naniraka ny zanany. Dia ato amin'ity zanany ity izany no misy ny fahefana sy ny hery rehetra izao. Satria nalefa tao aminy daholo ny zava-drehetra. Ary alefa mankaty amin'i ZADA zandriny izany satria izaho izao no mitory anazy amin'izay an, satria tonga ny farany. Izany mahatonga ity teny ity aparitaka manerana an'izao tontolo izao an, tonga aty an-tranonao aty, satria tonga ny farany. Jaona toko fahavalo andininy fahefatra 14. Jereo ange ity teny ity e. Jaona huit quatorze. Io ilay tenin'ilay Zanak'Andriamanitra marina io. Yahoshua namaly ka nanao taminy hoe, Jaona huit onze azafady indrindra moa fa tsy huit quatorze. Jaona huit onze a. Ary hoy izy, Tsy misy tompoko. Dia hoy Yahoshuah, Izaho koa dia tsy manameloka anao. Mandehana ary an! Ary amin'izao sisa izao dia aza manota intsony, ataontsika ngeza be mihitsy. Amin'izao sisa izao an, dia aza manota intsony. Ndao anie ataontsika clic mihitsy ity an, dia ampijerevana antsika eny an-tokantrano hoe izao ny tenin'io zanak'Andriamanitra io an, jerevo amin'izay ilay izy ary, ho antsika rehetra ato an-tokantrano. Izao ilay izy izao. Ity izy ity. Ho antsika rehetra, vakio ange ity teny ity e. Ary amin'izao sisa izao an, ataontsika menamena. Dia aza manota intsony. Io. Ary amin'izao sisa izao dia aza manota intsony. Io ilay tenin'ilay Zanak'Andriamanitra io hoe, aza manota intsony ianao. Nareo olombelo ihany ary mahafantatra fa zatra tsy possible mihitsy izany. Kanefany dia possible satria Izy no tompon'ny hery sy ny fahefana. Ary marina be ny teny hoe tsy possible izany satria maninona? Aiza tokoa moa ny haha-possible an'izany ko nareo ange zatra eo ambany fahefan'ny devoly e! Raha ny olo eo ambany fahefan'ny devoly izany tsy ho afaka amin'ny fahotana n'oviana n'oviana izany. Mbola jerevantsika aloha, hamafisina izay teny izay ao amin'ny Jaona toko fahadimy, ilazaiko aminareo hoe mba mitsangàna izay Andriamanitra nahavita an'ity. Meo meo anay ny anarany. Fa mba miara hiteny nareo fa tsy possible mihitsiny io. Kanefany zay le izy. Zay le Andriamanitra ny ZADA, navita an'izany izy. Ary eto amin'ny faritry Madagascar, efa 2000 ny afaka ny fahotana ary tsy mahay manota intsony eto noho ny herin'io Andriamanitra io. Noho ny herin'izany Yahvah sy Yehoshuah zany. Ary zay le azavaiko aminareo hoe, raha io manala ny fahotana io aza ary vitany ary tsy manota intsony ny olona, f'iza no tompon'le fahotana? Zay le anontaniantsika aminareo hoe iza no tompon'ny fahotana? Fa matoa zany le olona afaka tamin'io fahotana io an, resy le nampanota anazy, f'iza le mpampanota? Fa izay le resy, iza le mpampanota fa izay le resy an? De lazaina aminao an, tsy iza le mpampanota fa devoly, satria izy no mpanota hatramin'ny voalohany, ary izay miaraka aminy dia mpanota, ka matoa afaka amin'ny fahotana ny olona, resin'ny devoly, ary tsy misy force ambony noho ny devoly zany eto. Fa ny herin'ny devoly daholo io milalao aminareo Andriamanitra sy izy rehetra rehetra io. Zany no mahatonga anareo tsisy afaka amin'ny fahotana. Fa rehefa tonga amin'izay Yehosua izay toy izy ady ahy, afaka amin'ny fahotana ny olona sy ny alina omena anareo aho, tonga eto ilay tompon'ny lanity ny lanitra sy tompon'ny tany sy ny lanitra. Tonga eto izy. Zany no mahatonga ilay fanafahana ny fahotana afaka satria tonga ilay tena tompon'ny lanity lanitra, tompon'ny lanitra ambony sy ny tany ambany. Dia ny lanitra lanitra any ambony any tsy hitan'ny masonao tsy any ambony lanitra ambony lanitra any izy. Zao ny fampianarana zao tonga zao. Izy zao tonga zao. Yahoshua zao tonga zao an. Tsy ilay dada malala Yah-Yavah. Voninahitra ho an'azy mianaka mandrakizay. Ndao antsika ary hijery an'ity Jaona toko fahadimy ity an, andininy fahefatra 14. Rehefa afaka izany, dia hitan'i Yahoshuah teo an-kianjan'ny tempoly ralehilahy, ka hoy izy taminy, Indro efa sitrana ianao an! Aza manota intsony fandrao hanjo anao izay ratsy nony teo. Mbola miverina indray ilay terme hoe aza manota intsony. Zao indray aloha soratantsika indray ity. Averina aminao indray toko toko hafa indray io an! Averintsika fanindroa indray ity toko ity mba ho tadidinao tsara mihitsiny hoe nanindry mihitsiny i Yahoshuah hoe aza manota intsony an! Indreo natao mihitsy izay teny izay an! Ndao ange soratantsika indray hoe teny fanindroa nataony tamin'ny lehilahy mararin'ny parasisa indray ity an! Indro efa si-, aleo ataontsika volomparasy. Indro efa sitrana ianao an! Aza manota intsony! Dia ataontsika amin'ny volomparasy, fandrao hanjo anao an! Ze ratsy noho ny teo, rehefa tsy teo ratsy noho ny teo zany dia mba mialà amin'io fahotana io amizay fa miharatsy ange ianao e, io vakintsika io. Aza manota intsony hoy ny tenin'i Yehosua, fa raha mbola manota ianao an, dia miomàna fa miharatsy miharatsy hatrany ianao, jerevo amin'ny lalan-kanareo, lalan-kalenareo rehetra rehetra amizay. Tsy miharatsy ve ny lalanao io zao? Satria ny olona mpanota zany ange ka avy amin'ny devoly e! Izay rehetra manota dia avy amin'ny devoly. Dao raha vakintsika amizay ilay izy e, ka matoa anao zany afaka Resy ny devoly, ka tsisy maresy devoly afa tsy anakiray ihany eto an! Dia ilay nanamboatra anazy, ary tsy iza ny nanamboatra anazy fa Yahoshuah, ka rehefa nivadika izy dia nipotehiny nariny, dia io mamono olona io, nazerany avy any ambony tany, ka rehefa nazerany dia io mamono olona mampijaly olona io izy e! Dia ataon'ilay devoly manota tsy ankijanona ianareo an, dia io mahazo anareo. Tena eo ambanin'ny fahefan'ny devoly ange nareo mpanota io e! Ka matoa izany nareo afaka amin'ny fahotana, ary izany izao toriana izao an, tonga ilay mahery, tonga ilay maharesy devoly, ary tonga ilay mpandrava devoly an, Yahoshuah no anarany an, ary Dada Yavah ilay Dada mara tompon'izao teny izao, ary efa naniraka an'i Ziady ahy izy izao hitanareo izao an, io ilay Ziady anrany Yavah hanavotra anareo, aza matahotra intsony, aza matahotra intsony. Tonga mpanavotra anareo efa hita maso ange izany e! Anjaranareo sisa ny miditra, ho anareo ny ampitan-dranomasina, midira ho amin'izao fanafana lehibe izao. Izao ange vakintsika ilay tenin'Andriamanitra hoe, Izay mpanota dia avy any amin'ny devoly. Tena mampahelo be ange izany e! Izao vakintsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jaona voalohany toko fahatelo an. Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahavalo. Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahavalo, vakintsika amin'ny anaran'i Yehosua. Zao. Izay rehetra manotra dia avy amin'ny devoly, satria ny devoly manotra hatramin'ny voalohany. Fa izao kosa anefa ny soa ny zanak'Andriamanitra dia handrava ny asan'ny devoly. Izay no atao hoe Ziadia, zanak'Andriamanitra, zanakan'i Dada Yavah, zandrin'i Yehosoa. Handrava ny devoly, satria inona no tena ataon'ny devoly? Ny tena ataony dia izao, mampanota olona. Izay rehetra manotra dia avy any amin'ny devoly. Izany hoe zanaka devoly daholo io mpanota rehetra rehetra io. Dia izany no mahatonga anareo tsy afaka amin'io. Inona ny antony? Rehefa nanota ilay razamben'ny olombelona atao hoe Adama sy Eva. Izay moa no tena anaran'izy mivady ireny, Adama sy Eva na hoe Adama sy Eva hozy ny olona. Fa Adama sy Eva no tena anaran'izy. Rehefa nanota na izy mivady, nanota izy mivady ireo, dia nisaraka tamin'Andriamanitra ary ny nampanotana azy dia ny devoly. Ary nanomboka teo, rehefa nisaraka tamin'azy Andriamanitra, dia nanjaka ny devoly. Dia io inareo io. Izay nahatonga an'i Yehosua namonjy an'ilay fanahinareo efa nampianariko iny, hoe ilay fanahy no ange no avotana, ilay fanahy ange no avotana aminareo e. Hamonjy fanahy io Yehosua io. Izay mbola ho jerevantsika hoe inona marina moa no tena nivonjen'io Andriamanitra io taminareo olombelona. Zay ny lesona tsika manaraka zay hoe inona marina le tena novonjena taminareo? Ity nofinareo ity sa inona? Ho jerevantsika zay lesona zay amin'ny manaraka zany zay. Hoe inona marina ny tena novonjen'io Andriamanitra io na io Yahosua taminareo an? Lesona tsika amin'ny manaraka zay. Fa izao kosa nefa izy hoe ny devoly zany an, izay namono ny olona dia tsy nisy afaka atao intsony ny olona fa tena nampaoriny ary jereo ange io anao io e. Ianao izao miheno anah sy mijery anay io, manota foana tsy ankijanona. Fa vao nanomboka nihaino an'ity teny sy fampianarana ity ianao dia henonao amin'izay hoe ohatra manomboka tsy mahay manota ange za e! Ary marina mihitsy azany. Rehefa ianao no miaraka amin'io Andriamanitra marina io an, na ianao ary mahavita miteny olona hoe aoka izay ny hadalana. Aleo aleo hiaraka amin'ilay Andriamanitra marina amin'izay. Ary tsy iza ilay Andriamanitra marina fa Yahoshuah. Io ilay Andriamanitra marina io, Yahoshuah no anarany. Ary izay ry iantsoana antsika amin'izao tsika miteny izao hoe, manatona an'i Yahoshuah. Manatona an'i Yahoshuah. Fa Izy no tompon'izao fahendrena sy fanavotana lehibe izao. Dia izao zavatra mahafinaritra izao. Antsoina ianao satria Izy tonga handrava devoly Izy, araka ny tenin'Andriamanitra hoe, fa izao nisehoan'ny Zanak'Andriamanitra dia handrava ny asana devoly. Handrava an'ireo devoly ireo ny dikan'izay sy ny asany. Hanapotika an'azy. Ka tsy misy manana force afa-tsy Yehosua. Ary efa tonga eto ny zandrin'i Yehosua Ziadia hanavotra anareo, satria izaho mitory an'i Yehosua. Hanavotra anareo olombelona rehetra rehetra tam amin'ity tany ity, izay noforonin'i Dada Yavah sy Yehosua. Tonga Ziadia hamonjy anareo. Tonga Ziadia hamonjy anareo, hanavotra anareo, hanala anareo ao anatin'io devoly mihazona anareo io, mahatonga anareo tsy mahay manota, mahatonga anareo manota lava moa azafady. Ho avotana nareo mba tsy ho hanota intsony. Avotana ianareo mba tsy ho mpanota intsony. Tonga eo aminareo ny force satria ny devoly mihitsy ange ity esorina aminao, esorina eo am-pelatanan'ny devoly ianao e. Iza ny olombelona mahay miady amin'ny devoly? Ary raha tsy possible izany, porofon'izany le ianao mpanota lava tsy ankijano io. Reny izao le zava-doza satria ohatra noho ny amin'le devoly mangeja ny olona dia vao maheno le olona hoe Yahoshua manala ny fahotana, manala ny fahotana dia tezitra izy. Reny izao le asan'ny devoly mamely ny olona rehetra rehetra ireny. Reny le ho avotan'i Ziadia reny hoe aza manao an'izany intsony. Andao hihaino an'i Yahoshua. Fa ny devoly no manahaka anareo tsy hihaino an'izao fampianarana izao. Satria rava izy, lasa tsy manota intsony nareo. Ary matoa ianao izany lasa tsy manota intsony an, rava ny devoly. Tsy manana fahefana aminao intsony ny devoly. Satria ny devoly no mampahory an'izao tontolo izao. Avy any amin'ny devoly daholo io fahoriana manjo anareo olombelona io. Fa rehefa tonga kosa ny Yehosua, izao entin'i Ziadia izao, dia afaka ny olona ny fahotana. Anjaranao amin'izay miditra. Satria mahita an'ilay Tompon'ny hery ianao hoe tsisy hery na fahefana afaka miady amin'i Yehosua, na afaka manohitra an'i Yehosua, na afaka mandona amin'i Yehosua. Tsisy hery na fahefana afaka miady amin'i Ziadia. Tahaka ny tao amin'i Yehosua satria za matoa tonga ety dia hanao ny asany. Ary izy izao soloiko tena izao. Satria ny hatsarany izao toriana izao. Satria Ziadia dia tonga handrava an'ilay devoly mampijaly sy mamono anareo. Handrava an'ireo ny dian'i Ziadia, tahaka an'i Yehosua. Nandrava azy teo amin'ny hazo fijaliana dia afaka tamin'ny fahotana ny olona izay miaraka aminy ka tsy mahay manota intsony. Rava ny devoly ny dikan'izay a. Rava ny hery mihazona an'ity tany ity ny dikan'izay a. Mia, rava ny hery mihazona an'izao tontolo izao a. Rava an'i Yehosua. Rehefa tonga koa Ziadia izany, afaka amin'ny fahotana ny olona satria nirahan'i Yehosua izy. Dia tonga Yehosua ny dikan'izay a, rava koa ny hery rehetra izay mihazona an'izao tontolo izao, rava ny devoly, rava ny satana izay miaro, mihazona sy mangeja an'izao tontolo izao. Anjaranao amin'izay manatona an'i Yehosua amin'ny alalan'ny fanatonanao ny Ziadia satria Ziadia no mi-representer anazy eto na misolo tena anazy eto a, izay no nahatonga ilay anarana hoe ambassadeur an'i Yahosua, Ziadia. Izay ny famaranana ny teniko a. Tsy misy hery na fahefana satria maninona? Rava ny devoly, potika ny vilaniny, raha raha nandrahoin'ny devoly tao anatin'ny vilany io foana ianao an, nendasiny tamin'ny afo mirehitra mihitsiny an, amin'ny hadalana sy ny faharatsiana sy ny habibiana maro samihafa nataonao, androany vaky le vilany androany an, dia miporitsaka tao amin'izao ianao an, miporitsaha mivoaka tao amin'izay an, andao hanatona an'i Yehosua. Efa tonga ny fandravana ny devoly izao. Satria ilay fahotana no tena mamely ny olona. Ary ny devoly dia izao ny ataony, mampanao ody ratsy olona. Mampijangajanga, mampanao ny fijejojejoana sy ny fahadalana maro samihafa. Mampanompo sampy. Ary tena tonga hatrany amin'ny famonoana olona. Manao manao sorona sy ny maro samihafa. Tena asana devoly mihitsy izany. Izany natao hoe asana devoly izany. Hatrany amin'ireny magie ireny. Asana devoly izany. Avy any amin'ny devoly izany, tsy misy hoe magie noire sy magie blanc. Rehefa magie dia magie. Hoy ny sasany avy any hoe, ity nge magie blanc fa tsy magie noire. Fa olona ahoana koa izany? Rehefa ota dia ota fa tsy misy hoe ota kely sy ota be izany. Za moa izany dia fampianarana antsika hoe tandremo vao fetapetaka ny saina ohatran'izany fa aza miditra amin'izany. Ary izay no ilazana amintsika hoe tsy misy izany hoe Yahoshua izany manao, satria mantsy izy nanao an'ilay fahagagana hoe manasitrana olona, nanova ny rano ho divay, nanao an'izao, nanova ny mofo ho tonga, nanova ny, inona moa? Ny ny hazandrano sy ny mofo ho lasa voky ny olona dimy telo 3000. 3000 teny ambony tendrombohitra dia hoe way tena hoe manao ody ratsy hono zany hoe tsy tsy haiko izay eritreritra ny olona any, tahaka ny sasany manao an'izay. Lazaina aminao fa tsisy an'izany satria manina? Izy anie no namorona e! Izy no nahary, mbola tsy izy izao tontolo izao dia efa nahary an'izao tontolo izao izy, fahefany nanaovana an'izany. Fa ny devoly no manao an'izany resaka hoe cabale sy ny inona moa ilay filazan'ny olona be dia be anazy manao an'ireny fombafomba ratsy ireny e. Hoe na ny jiosy koa manao an'izany hozy ka, ka rehefa mivadika amin'Andriamanitra ve tsy hanao zava-doza e. Manao an'izany magie sy ny karazan'izany. Manandro, misikidy. Izany ange fomba ratsy daholo izany e. Fa raha i Yehosua io nanao an'izany zavatra izany an, fahefany izany. Mpamorona izy ka izay tiany io. Rehefa miteny fotsiny izy hoe ty dia dia zay satria créateur izy. Yahoshuah dia mpamorona, créateur, ka maha créateur ny créateur, tsy manana force extérieure izy ho hanaovana an'izany. Fa anazy izany fahefana izany. Fa ny olona mbola manao an'izany cabale sy manao an'izany moire sy ny karazan'izany kosany an, tsy manana force izy. Anazy irery. Dia voatery maka force avy any ivelany izy an, avy any amin'ny devoly iny force iny. Raha tsy izany ve lasa manao an'izany magie izany izy? Magie izany sy ny fanandroana izany. Voararan'ny soratra masina ange izany. Ireny magie ireny dia le manandro eo ambony ao. Ary ny atao hoe manandro dia mifandray amin'le extraterrestre eo ambony ao an, dia ireny ny manandro ireny dikan'izay. Ka ny olona manao an'izany tsy mba avy amin'Andriamanitra izany. Satria ny herin'i Yehosua dia izy irery no manana an'izany, tahaka an'i Ziadia zao an, dia ny herin'i Yehosua no miaraka amin'i Ziadia, tsy mila n'inon'inona maka tsy maka ary. Dia hoy ianao miteny hoe, ko maninona izy raha naka fotaka sy ny karazany. Izay no mahafinaritra anazy fa tsy akory hoe tsy maintsy mila an'izany, afaka miteny fotsiny izy e. Fa te hiteny amin'ilay lehilahy izy hoe andana mandeha maka ary dia lasa maka ary. Ilay finoana no tiana jerevana amin'ireny hoe raha tena tapenana marina ve ny masonao satria ilay rangahy zao mieritreritra hoe raintsika ohatra hoe inona moa izany raha ohatran'ny eto fotsiny dia sitranina ao satria mety misy olona te hanao an'izany dia hoy izy hoe lasa ianao mandeha maka anatin'ny rano ary midana mandeha any. Mitsapa ny finoana mihitsy izy ange raha amin'izany hevitra izany e! Hainy atao ange ny tonga dia manasitrana iny eo eo e! Fa izay ilay hoe ilay finoana. Ary Yahoshuah raha nanasitrana tsy mba nizesizesitra izy. Dia izay ilay mahatonga ny hoe anisan'ny sary tonga ny olona tsy handeha hanatona anazy intsony hoe raha tonga eo koa ianao dia mety tsy haiko izay ampanaoviny anao vao gaga eo ianao. Tsy mety nanasitrana intsony Yahoshuah fa ity fotaka dia tonga amin'ny masonao dia andany ianao mandeha anaty rano ary. Nataony sahirana amin'izay izay nitady fanasitranana. Satria lasa fanasitranana tadiavan'ny olona anazy fa tsy mba famonjena. Tsy nety taminy ilay izy e. Izay no tonga ny Yosua miteny aza miteniteny. Satria ananany ilay fahefana ka tsy tiana ho araraotina ilay fahefana. Izay. Fa ny olona kosa izay ampiasain'ny devoly an, dia mitady foana ny zesizesitiavana amin'izany fanasitranana izany. Satria izy mifandray amin'ny devoly. Fa izay mifandray amin'i Yehosua, izao no tenenin'i Yehosua e, hoe aza miteniteny, rehefa misy fanasitrahana ataony dia hoe aza miteniteny. Tsy tiany ange io ny dikan'izay e. Tsy tiany ange io resaka mizesizesy tamin'ny fanasitranana io e. Tsy tiany ange io e. Izany no ataonareo hoe aza miteniteny nareo. Izay no tena tenina amintsika amin'izany hoe manome saina, dia ndao ange jerevantsika fotsiny ilay teny hoe tsy azo atao ny manandro sy na ny manao mazia. Hoe averitsika kely ilay teny e. Somary jerevantsika kely aloha izay rankizy a. Zay. Levitikosy 19 26. Levitikosy 19 26. Aza homana zavatra misy ra. Aza manao sikidy na manandro. Zava-doza mihitsy anie. Mazava be io teny io hoe aza manao sikidy ianao na manandro. Lalàna izany. Fa tsy misy hoe io manandro foana ianao, ny lalan-kalehanao dia manandro ianao na hoe mijery daty ianao dia manandro. Iza moa no tsy mahafantatra hoe rehefa miseho ny volana dia tsinam-bolana izay. Izay ny fitenin'ny olombelona. Ary rehefa makary, rehefa mihakely ny volana dia miha-maty ny volana hozy ny olona, maizim-bolana hozy ny olona. Iza no tsy mahafantatra an'izany, ny olombelona rehetra na ny zazakely aza mahafantatra hoe maizina ny volana e, mazava ny volana e, iza no tsy hahay an'izany? Izany ange lojika amin'ity tany ity e! Rehefa hitanao fa maizina ny volana dia maizim-bolana izy e! Fa tsy tsisy adikany hoe mahano izany, manano izany no tena marina. Aza manao an'izany hevitra izany. Ilay hoe tsy maintsy anarina daholo ilay rehetra satria Yahoshuah izany tsy manao an'izany. Sady tsy manano izany ny tsy misikidy ary tsy manao magie. Ndao tsika anie hijery toeran-kafa indray amin'izay tenin'Andriamanitra izay any. Miandry kely vetivety aloha tsika fa hijery teny kely tsika. Mandra-pahitantsika anazy aloha. Jery kely indray tsika teny hafa indray aloha fa misy lavako anazy kely a. Zay aloha le momba ny amin'ny fanandroana. Hovakintsika izao ny tenin'Andriamanitra. Amin'ny teny frantsay no vakintsika, eh, aleo tsika amin'ny teny gasy ko. Amin'ny teny frantsay amin'izay dia hitantsika mihitsy hoe tena teny frantsay mihitsy ilay resaka magie izany an. Ao amin'ny deux chroniques 33, deux chroniques 33 chapitre 6, izany hoe tantara faharoa toko fahatelo amby telopolo andininy fahenina, hoe ity ny zava-doza izany ity. Il fit passer ses fils par le feu. Izany hoe alefa mandeha ao anatin'ny afo ny zanany izany, dans la vallée des fils de Hinnom, ao anatin'ny, inona moa ny atao hoe vallée amin'ny teny gasy? Tany lemaka angambany izy izany, izao ataontsika hoe tany lemaka izany, zanak'i Hinoma izany. Il observait les nuages et les serpents, ary mijery ny ny habakabaka ery sy ny sy ny bibilava, Pour en tirer des pronostics, mba ahafahan-jareo maminany ny zavatra miseho eo zany, zay le ohatran'ny manao pronostic reny zany e, maminany ny zavatra hitranga eo. Il s'adonnait à la magie, de tena miroboka any am am resaka magie izy zany, tsy misy idirany hoe magie noire eto na magie blanc fa nefa magie dia magie, et il et il établit des gens qui évoquaient les esprits, ary miantso an'le fanahy izy, et qui prédisaient et qui prédisaient l'avenir, ary zay milaza ny zavatra ho avy ho avy ihany koa. Il fit de plus en plus ce qui est mal aux yeux de l'Eternel, ary nanao izay ratsy teo imason'ilay Andriamanitra Tsitoha izy, afin de l'irriter, mba hahakasika anazy. Mazava be io teny io hoe tena le magie zany, tsy fanao le magie. Tsy misy Andriamanitra nametraka nanome lalàna anao magie zany, fa zavatra tena tsy fanao zany tsy azo atao mihitsy. Ka za tena miteny amintsika rehetra mihitsy hoe mba mitandrema tsara amin'ny zavatra misy an, sy ny atao an, fa tsy fanao ny zavatra miady amin'Andriamanitra. Zay. Hum. Isaia deux deux six, Isaia toko faharoa andininy fahenina. Car tu as abandonné ton peuple, ary dia niala tamin'ny firenenao ianao, la maison de Jacob, ilay tranon'i Israely, parce qu'ils sont pleins de l'Orient, satria feno ny zavatra avy any atsinanana izy, et adonnés à la magie, ary dia niroboka tao anatin'ny fanaovana magie, comme les Philistins, izay ohatran'ireo Filistina ireo. Zava-doza izany. Tsy tian'Andriamanitra mihitsy izany resaka magie fa mieritrereta ianao. Fa raha ny alany, tsy misy an'izany hoe magie blanc sy magie noir zany fa rehefa magie dia magie. Ary tsy tokony ataonao mihitsy izany n'oviana n'oviana. Ny fahendrena zany an, aza miditra amin'izany. Galatiana cinq vingt, voalazan'ny tenin'Andriamanitra ato fa tena mialà anao amin'ny magie. Galatiens cinq vingt, zao vakiko amin'ny teny rehetra rehetra mihitsy ilay izy e. Amin'ny teny frantsay no amakiantsika anazy an. Galatiana cinq vingt zany. Galatiana cinq vingt, Or les œuvres de la chair sont manifestes, ce sont l'impudicité, l'impurité, la dissolution. Ireny moa zany, ary ny asa nofo dia izao an, ny zava-doza rehetra mikasika ny faharatsiana zany e. Andininy faharoapolo, l'idolâtrie, fanompoan-tsampy zany, la magie, ny fanaovana magie. Olona ao anatin'ny nofo anie no manao an'izany magie izany e. Ary tsy tsy misy fitenenana mihitsy eto hoe magie noire na magie blanc, fa rehefa magie dia magie. Ary izay no teneniko hoe ny an'i Yahoshuah kosa ny fahefana ny azy. Créateur izy, amin'ny maha mpamorona anazy mahay ny zavatra rehetra izy, ary izay tiany atao mety daholo aminazy. Ary tsy manana, tsy nifandray tamin'iza izy fa anazy daholo ny fahefana. Izay tiany io, izay mety aminy ao. Fa ny olona manao magie sy manao an'ireny kabala sy maro samihafa ireny kosany an, mifandray amin-dry zareo ambony ao, mifandray amin'ny devoly sy ny satana ny loza amin'ireny. Izay ny loza amin'ireny izany. Ka na ny jiosy ara manao an'io an! Misy jiosy manao an'io mihitsiny. Fa mieritrereta, mitandrema daholo. Fa zay zay ady ahy mampianatra hoe ny force nay ato amin'ny Yahoshuah kosa dia tsy mampiasa an'izany ary tsy mila an'izany ary tsy mifandray amin'izany fa ilay créateur no tompon'ny force, Yahoshuah no anarany, zanak'i dada Yavazy. Tout le monde a été créé par lui. Izany hoe ny zava-drehetra dia noforonina tamin'ny alalany. Ka raha izy tamin'ny alalany no niforona ny zava-drehetra, ao aminy ny fahefana ny dikan'izay. Ka ny fahefan'ilay Mpamorona dia tsy mila n'inon'inona fa izay tiany sy mahafinaritra an'azy. Afaka miteny izay tiany izy ary afaka manao izay tiany izy, tsy azo interpreter-na izany satria an'azy irery io force io, ana sy ny dadany, tompon'izany izy. Fa ny olona manao ny ankoatran'izay kosa, ny manano sy misikidy maro samihafa, mifandray amin'ny devoly ireo. Izay ilay tenenako hoe aza miditra amin'izany. Izay ilay Yahoshuah tena izy, Yahoshuah Torin Ziadia ary ny Dada Malala Yayavah. Misaotra an'i Dada Yavah sy Yahoshuah tsika ny amin'izany teny izany an. Manatona an'i Yahoshuah daholo amin'izay tsika fa izany no tena Mpamonjy izany. Izany no tena tompon'ny hery sy ny fahefana izany. Manatona an'Azy. Voninahitra ho an'i Dada Malala Yavah. Voninahitra ho an'i Yahoshuah ary hivavaka tsika ny amin'izany teny izany. Misaotra betsaka Dada Maria Havano ny amin'ny teninao. Misaotra betsaka ny amin'ny hasoavanao indrindra mandre an'izao teny sy hafatra izao. Mamalia vavaka mamalia antso. Tonga ny fotoana ampahafantarana ny olona ambony tany ny hery sy ny fahefan'ny lanitra lanitra izay avy any aminao Dada Yavah. Fa ianao no nahary ny lanitra ny lanitra, nahary ny lanitra ambony, nahary ny tany ambany sy izay rehetra eo aminy. Asan'ny taninao daholo izany rehetra izany. Asehoy ara fa tena tompon'ny zavatra rehetra ianao. Asehoy fa ianao no tompon'ny fahefana. Anao daholo ny zavatra rehetra rehetra na ny hita maso na ny tsy hita maso. Ianao no tompon'ny saina. Ianao no tompon'ny fandidiana. Ianao no tompon'ny hery sy ny tanjaka. Anao no daholo ny zavatra rehetra. Hatrany amin'ny angovo rehetra rehetra, ianao daholo no tompon'ireny. Tsy misy manana an'ireny afa-tsy ianao irery ihany. Esorinao iny dia tsisy intsony, ary raha averinao iny dia misy indray. Ianao no tompon'ny aina sy ny hery ary ny fahefana. Dada malala Yavah o. Voninahitra omeny izay ady ahanao mandrakariva mandrakizay. Dia ianao sy Yahoshuah. Tahio ny teny. Tena hitondra famonjena ho an'ny olona, hitondra fanavotana ho an'ny olona. Mamalia vavaka ary mamalia antso, hitaha ny teny rehetra ianao. Sambatra izay miaraka aminao, sambatra izay mandre an'izao teninao izao, sambatra izay mahita ny hatsaranao. Voninahitra anao Dada Malaiavao. Sokafy ny sain'ny olona hahalala sy handre an'izao teny marina izao, ary asehoana azy fa tena fitiavana ianao, fitiavana mandrakizay. Misaotra betsaka Dada Maria vao. Misaotra ny amin'ny teny rehetra sy nomenao sy ny mbola omenao indray. Voninahitra anao mandrakizay Dada Maria vao. Amin'ny anaran'i Yahoshua. Haleloia. Amen. Dia izay indray ny fiarahantsika tamin'ny androany. Mirary soa antsika rehetra samy tena soa ho amin'ny fampianarana manaraka indray. Veloma tompoko.